Ifatika eo amin'ny lafin'ny toekarena kosa indray tsika manomboka eto tsy tena afa-po loatra ny sehatra tsy miankina ny fepetra naroso ny fitondram-panjakana entina anarenana ny sehatry ny fandrarana araka ny nambaran'ireo vondrona maro samihafa misolotena ny sehatra tsy miankina. Mitatitra izay vaovao izay ny namana Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasamoely. Tsy afa-po loatra tamin'ny sosokevitra naroso ny fitondram-panjakana momba ny fanarenana ny sehatra tsy miakina na ny plan multisectoriel d'urgence ireo mpisehatra avy amin'ireo vovonana maro samihafa misolotena ny sehatra tsy miakina. Araka ny nambaran'Andriamatoa Andriana Valomanana Razafiarson, filohan'ny fivondronan'ny mpandraharaha malagasy na fivom-pamahy dia fepetra fanampiana ara-bola sy fanafoanana hetra manoloana ny fahasairanana goavana mianjady ny sehatra tsy miakina ny takiana. Tokony voalohany tsy maintsy jerevan'ny fanjakana ny anomezana fanampiana ara-bola ny mpiasa zay nahazo tamin'ny asany, eo ihany koa ny mpiasa zay miasa amin'ny ampahana satria misy io ary amintsika eto tsy laza zavatra fiainana fa misy amintsika hoe atsasakarama ihany aloha ny azo atao aketo a dia iaina amin'ny atsasakarama ve ny tokantrano. Io ny voalohany io tena fitsinjovanay ka ny fampatahanay a ndrindrindrindra manareo sehatrasa zay tena voatona nandia krizy ara-pahasalamantea dia tsisy fandoavan-keta fa fanafoanan-keta tompoko no mbola mafisinay a angatahanay a hoanareo sehatrasa tena voatona mafy voatamisa teo. Isan'ny sosokevitra naroso ny sehatra tsy miakina ny fiatohana ny karamampiasa isoroana ny fahaverezana asa, ny fiverenan'ny orinasa amin'ny famokarana ahafahan'ny manodina indray ny toekarena sy mampidi-bola ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana ary fitadiavam-bahaolana maharitra amin'ny krizy. Misy fanampiana ara-bola mitentina 5,000 ho tapitrisa dolara amerikana tokoa natolotry ny FMI-n'i Madagasikara iadiana amin'ny coronavirus sy anarenana ny sehatra tsy miakina hoy izy ireo velom-panantenana arak'izany ary nampiseho ny fahavononany anarina ny toekarena. Ireo mpandraharaha izay mitaky ny tetiandro fanatanterana ny sosokevitra narosony fitondram-panjakana.